Kingam-panahy, nampitondrany lohateny hoe Ny sasany. Isika rehetra maheno ireo, samy manana ny sainy rahateo. Nefa ny ankamaroany ao anatin'izany tena manana toetra hafahafa ihany. Ka ny sasany amintsika olombelona itony, lombolombon'ny toe-tsaina mpifoka rongony. Misy dia efa fantatra fa hoe pasitera, kanefa mbola manao fiainana malfetera. Samy hafa tokoa isika. Ny sasany dia efa misy toe-tsain'alika, sady efa fihetsika mivikavika. Marina mafy izao raha mbola hisy fika. Ny sasany amin'ireo dokotera, tsy afeniko fa tena be mpanao aferafera. Ka tsy ho detailleko eto ihany ilay raha. Fa raha tsy mahay koa anefa za dia mety ho lasa any Antsiafaha. Noho ny antony marina rehetra tsy mba filaza, dia ny marina rehetra zay tsy mba filaza. Nefa raha ny sitrapoko mba tena hanazava, fa raha tsy mahay kosa anefa aho amin'ny filazana izany, ka mila tsy ho haiko intsony satria mety hihinana ny anganony. Mbola tohizako eto foana ka ho an'ireo mpiasa mpanjakana, misy amin'izy ireo manao sary moana kanefa misy manangona fananana. Kanefa hoa dia misy manangona fananana. Ny sasany tena mody adala ary ny ao an-tsainy feno maramara. Mampalahelo ity ny fiainantsika. Tsy mahatonga ny sasany izay hitatasiaka. Ny sasany moa te ho mpaminany. Resaka ohatr'izany no atao any ihany. Misy koa milaza fa mpanao asa soa. Olo tsy azo antoka fa manao tsy mivaky loha. Ianao milaza hoe tsara fanahy, nefa zava-bitanao mampiahiahy. Ianareo ireo indray manao fitafy tena maontina. Tsy mazava ihany izy ireo fa misy manao fihetsika hafa fantina. Mody mampiseho fahendrena. Ny sasany koa maneho endrika fahalemena. Ny hafa kosa milaza fa tia firenena. Raha ny zava-bitan'izy ireo anefa tsy mba azo ekena. Zany daholo ny zava-misy sy voaporofo. Mahery vaika izy izao sy toe-tsaina jiolamboto. Ianareo ireny mantsy mbola tsy ho azona fanoto fa rehefa tonga tokoa izay dia ho potipotika sy ho rotoroto. Koa atsaharo amin'izay fa tsy mamely. Na ianareo milaza olon-tsotra kay makorely. Hiatreho tsara ny rehetra izay ataony hafa, ho an'ireo rehetra sasany izay mbola hafahafa, fa raha izao hatrany dia tsy mba ho lasa. Mpanoratra izaho Patrick na hoe Kinga Black.